Zay ary aloha fa andeha kely zay ry papa. Aa fa andraso aloha Demondra aa izy afaka mandeha fa ianao mba Fa maninona mba zany misy izy raha mijanona eo? Ah mba misy resaka mba ataoko aminao mitokana mihitsy Fa fa nga zany resaka izany tsy afaka hoe resahana anay eo ary izy e? Tena tsy Nga afaka dia Demondra tena mba hoe resaka entre important antsika sy be? ianao ilay izy fa fa izy tsy maninona afaka mandeha lery fa ianao mba misy resaka mitokana mba mba ataontsika e. Hay fa izy afaka mandeha lery. Any hono aloha andraso vetivety avelanao fa ho avy eo aho. Azafady rahalahy, tena mba misy resaka mitokana mba ataonay mba ah. Zao zao izy tezitra be ny Eny e, fa tsy tsy maninona izany e. Fa zao i Diamondra, azafady aloha fa tena nasaiko nandeha lery fa misy resaka tsy azoko izany e. Tsy azonao amin'ny inona? Ohatry ny mody fanina ianao nefa fantatrao tsara ilay izy. Ny namako a no sipanao izany miaraka aminao. Nefa ianao mba mangataka torohevitra aty amiko izany, tonga aty an-trano nareo a, dia iza izao iny bandy entinao iny, ohatry ny hoe ohatry ny hoe fanaovana tsinontsinona anà sy ilay namako mihitsy ve izany hoe io izany dia hay kay ianao manana sipa hafa any ambadimbadika any dia. Iza miteny anao hoe miaraka izay? Tsy tsy any le resaka dia mondra e fe sao dia heverinao fa zazakely ary aho. Le bandy akamako zay zany mahatonga le bandy akamako mitaraina hoe mijaly ampijalianao. Ny karamany isam-bolana tonga dia ny atsasa-karamany ngamba farafahakeliny tonga dia any am-paosinao isam-bolana. Ianao efa karakaraina ohatran'ny inona ny porofom-pitiavana rehetra rehetra ka ianao aty ambadika aty mampirafy. Iza zao iny bandy iny iza iny Iza moa bandy zao iny? ny tenanao miaraka aminà iny bandy iny? Aiza ny ahafantarana ahy na bandy akamako iny? Na hoe bandy juste miaraka aminà manaraka anà Demondra, fotsiny re tsy iny zaza a! vao omaly aho, fa ny zavatra tsy ekeko a, le akamako zany a, mitotototo, mipopopopy, manao izay rehetra rehetra eo amin'ny fiainana mba hampiadanana anao. Fa sao dia heverinao fa vehivavy tia vola dia hoe inona Le ohatry le ny izy Demondra ahoana tsy ary resaka a! vola fa resaka fifanajana, resaka mba fantatrao moa ny sacrifice ataon'i lery? Tena hoe ila ho sola mihitsy ny lohany. Zay le hoe Antananarivo no tsara trano a, vaky ny adinina ny sola vatony. Ianao aty tsara trano jerenao mibikabika mipaozipaozy tsara, tsy haiko miaraka amin'iny bandy iny ianao mety mivoaka tsara ny fiainanao, le bandy akamako ary a, efa maty trotraky ny fiainana efa reraky ny adin-tsaina sy ny karazany a. Lery sola vato ny anao aty nefa mibikabika ohatran'ny inona. Déjà aloha Baba amin'ny lafiny iray a, tsisy tokony hoe, tsy haiko e, tsy tsy azoko inona moa no tokony hidiranao amin'izany zavatra izany? Satria tsy hainao izay site le bantina miaraka na tsia, tsy hainao izany zavatra izany. Tsy hainao koa ny relation aminà sy i Robe rehefa hainao ihany. Lehilahy sy vehivavy tonga aty an-trano amin'ny andro harivariva sy andro alina ve dia tsy hiaraka ry Dia aiza demona ny ve izany ary ianao? izy hoe andro hariva, aiza ny ahafantaranao na olona anaty trano fotsiny? Zao fotsiny Diamondra, aza mifamitapitaka a! Antananarivo no tsara trano a, vaky ny adina ny sola vatony. Dia zao fotsiny. Enao aty mipikapika le bandy akamako ary taraiky. Tsy F'iza mety moa kosa miteny zany anao? Diamondra. F'iza moa miteny anao hoe mampirafy anazy amiko Lery! zany? Ka ny. Efa mitaraina aty amiko izy isan'andro zao. Hay ka io tonga dia mipoitra ny karatra. Mazava anie ny Dia raha karatrinay tena vao miaraka amin'izao ve e. izay style ialahy toa sisa ianao dia ny olona ampirafesako mibandy akama anao dia hoentiko aty an-tranonao Izao aty fotsiny e. ary e, inona izany, mipetraha ianao amin'ny toerako, inona no tokony hataoko amin'izao? Mangina, f'inona moa no tokony i, izay ilay izy e, inona no tokony hoe hidiran'izany hoe Hay ka raha tsy mitondra nataotao lehilahy aty foana kay aho ireny ohabolana ireny, Antananarivo ny a. tsara trano, vaky ny adina, ny sola vatony. Ah, zay Baba fa andeha ka, tsy heno ataoatanao eto foana.